Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Man kann sich jetzt an der Channel kippen, ni le cœur et la foi de Madagascar, ni fans ou minou, ni tvmada.com, mas radiomada.com. Ra tumbana na eti velan, di ats de manana tue batana pano fana tanza atena loti fan ir sufita ina rangena tuandru. Fitsarana ivelan'ny fotsiny any fizany satria voafarany teo no nitata fandresena tamin'ny master de pétanque no tanterahana tany France izy sy ny ekipa malagasy. Nanomboka teo amin'ny fahasivy fotoanany izy no nanao tsipika netibe. Arahintsika toy izao ny resaka ny fanaovanay tamin'ny fanirosoa fitahina randrena toandro. Kontakta na batana direct de zay no natonga nanao anay izy. Inona tena hitanao hoe mahafafinaretana azy avany? Azabe ny lalao andre satria misy enjeu le izyeee. De nefa ny eritreritra ve hoe ny professionnel marsianina nanomboka tamin'izay sa sendrasendra nytafiditra ao amin'le toka firenena? Ay, efa ny eritreritra satria tamin'ny taona 2012 de efa nahazo championnat de Madagascar junior de taona 2013 nahazo concours de tir de précision de tafiditra nanao championnat du monde tamin'izay de 2014 nahazo champion master de pétanque. Inona tena hitanao hoe faritra indrindra tamin'ireo indianany lalovanao mahatongavana amin'izao toerana izao? Sasa ndeka tamin'ny anana lalovako de teo amin'ilay nidivako ny championnat du monde junior satria resika midingana famaranana teny zao. Tamin'ny taona firy zay? 2013. Manao hoana indray fiarahana amin'ny mpilalao hafa indrindra hoe tamin'ity le tournoi farany teo? Fiarahana amin'zareo mahafinaritra daholo zareo. De impiry isan-kerinandro no manao fanazaran-tena zany? Ny fanaovana fanazaran-tena alohan'ny hilalao ohatra hoe telo andro veloza de efa mizara mikotrana. Raha manomana tournoi zay raha ohatra hoe misy matitra zany? Raha manomana andeha matitra. Fa raha ohatra hoe tsy misy matitra de manao fanazaran-tena? Tsy misy matitra de ohatr'izay foana ihany. Impiry isan-kerinandro? Indroa zany raha hoe atao kotrana mafy be le izy fa raha hoe afaka atao isan'andro le izy raha hoe moramora fotsiny le kotrana. Nanao hoana fianakaviana tamin'izay hoe mbola voasivy taona moa zay anao de efa nanao pétanque de nisy olana loatra ve sy nanakana? Misy olana ihany satria lasa adivikely ndray fianarana de lasa tsy de mianatra tsony fa zareo tsy nanaiko fa tsy maintsy hoe mianatra foana izy. De ahoana fandrindrana an'izay amin'izao? Ny fandrindrana an'ilay izy mianatra aloha de avy eo alarobia hariva na zoma hariva mikotra. Inona ny tena hoe fahatsiarovana tsara indrindra ho anao indray ara na tamin'ny mpilalaovana an'ilay pétanque? Ny fahatsiarovana tsara indrindra ho anao zany de master sy de pétanque satria azo marina zany satria za zany ny joueur asana indrindra nahazo an'ilay master sy de pétanque. Fanatanjahantena satria amin'ny anjakazaka ianao de manao fotiny. Akoatra an'le hoe manao fanazaran-tena amin'ny tira sotrairany de manao an'izay koa ianao? Ehe, manao an'izay. Manao hoana n'le totohy amin'ny tantaranao sy ny toeranao eo amin'ny fanatanjahantena eo amin'ny pétanque zany eto Madagasikara? Ny tontohany amin'izay zany de tazana hatranony eo amin'ny niveau ako aho zany. Zany miakatra kokoa ny performance.